Dia tratry ny krismasy. Tratry ny taona. Tratry ny taona daholo e. 2022. Zay, zay, zay le izy. Dia ho taom-pahombiazana ho antsika rehetra rehetra anie ity taona ity a. Zay ny fanirianay. Zany e. Dia mirary soa sy fahasalamana, mirary fahombiazana ho antsika rehetra mpanaraka ny Torake ao amin'ny alalan'ny Facebook sy ao amin'ny alalan'ny YouTube. Ie, tohizo. Dia ho lavitry ny aretina tokoa anie tsika. Indrindra indrindra ity aretina tsy vanona mihitsy aretina ity a. Dia ho lavitra ho lavitra an'io tsika amin'ity taona 2022 ity. Ary dia hiaraka eto foana tsika hitsikitsiky, hihomehimeha hiaraka amin'ny Nirimage sy ny Foye ato anatin'ny fandaharana Torake. Eny ary. Dia manasa antsika hatrany hanaraka ny fandaharana. Amin'ny 7 sasany hariva ao amin'ny Facebook. Afaka manaraka an'izany daholo ny rehetra na tsy. Facebook dia ny Youtube. Youtube. Dia mirary soa a. Youtube. Zay zany a. Veloma daholo e.